Zay ny amin'iny fa feno 20 taona kosa ankehitriny fikambany ny teraka mboitra biby natomboka ny sabotsy 20 oktobra lasa teo ny fankalazana izany tsingerintaona izany tamin'ny alalan'ny fizarana loka ho an'ny mpianatra ao antoerana izay afa-panadinana. Nazo loka avy amin'ny fikambana ny teraka mboitra biby ny mpianatra avy amin'ny sekoly ao antoerana afaka fanadinam-panjakana farany teo. Loka ahitana indrindra fitaovam-pianarana sy boky. Ankoatr'izay dia nahazo akanjo avy amin'ny fikambanana ihany koa ny olona mily izany avy ao antoerana. Izany no natao dia nony fanomboana ny fankalazana ny 20 taona nijoroany ny fikambanana teraka mboitra biby ka ampirisiana ny ray aman-drena mpianajaza sy ho fanampinana ny sahirana. Izao hoentsika izao dia efa fanao ny tsy fikambanana ity nandritra izay 20 taona nisian'izay fanofanarenana androva ao antoerana kosa no tsangambato ny fankalazana. Araka hitantsika io izany a dia fanamarina ny 20 taona ny fitsangana taloha ny Bolivia dia ny tsangambato ato amin'izany dia ny fanarenana ny rova eto amin'ny Bolivia. Ny rova moa dia misy zavatra roa, ny toerana rehetrarehetra manodidina eto ary ny lapa fenomasina izay hitantsika itihatra ny maketina. Araka ny hitantsika amin'ny sary zany a dia efa mandeha zany amin'ny vaovao zao ny fanaovana ny fefy miaraka amin'ny fanampiana avy amin'ny fifanjava fiaramiasa ny ministeran'ny kolotsaina sy ny ambany fanjakana sinoa. Fanjakana sinoa no miantoka ny fanaovana ny fefy. Marihana fa tsy sandany izany tsy manala ny aiainy rehetrarehetra koa mametana tsy rehetrarehetra zany ifametanana satria tsy mbola misy any ny fanaovana ny rova ny lapa fenoasina zay mbola anjarantsika malagasy atsika rehetrarehetra ambotra biby ka izay manotanana antsika vahoaka tsy afa-andray anjara amin'izany. Anisany efa vita ihany koa ankehitriny ny vavahady miditra ao amin'ny rova manaraka ny fototra fitrasa tamin'izany fotoana izany toy ny taotaovato. Vavahady izay ahitana lohan'omby amin'ny mahavohitry ny omby anambotra biby sy tanany masoandro misy taony 20 izay milaza ny fisiny ny tendrombohitra 20.